Mianatra gitara ao anatin'ny 7 andro fotsiny a. Fanamby a faran'izay haingana. Miarahaba antsika rehetra rehetra a, raha hianatra gitara farak'izay haingana ianao a dia mety aminao a ity video nataoko androany ity. Ao anatin'ny 7 andro fotsiny ianao dia farafahakeliny a hahay hitendry hira anankiray amin'ny gitara. Androany ny andro voalohany dia ianarantsika ireo trois accords magiques izay tsy maintsy ianaranao mba hahaizanao hira farafahakeliny 1000 amin'ny gitara. Ireto daholo ara ireo accords ireo. Tononiko tsirairay ilay izy. Voalohany ny sol. Ny sol ampianariko anao dia misy karazany anankiroa dia anjaranao ny misafidy anazy. Ity ny sol iray a, dia ity ny sol anankiray. Ampianariko daholo ilay mametraka anazy a. Ilay voalohany a, moramora aloha ny ameko voaloha. Ity auriculaire ity a, apetrakanao eto amin'ny troisième case a, première corde. Majeur a, deuxième case a, cinquième corde. Annulaire, troisième case, sixième corde. Tendrena daholo atao main droite. Ao a, le corde anankienina zany a, kasihana daholo. Dia ito indray le sol anankiray. Ohatran'izao a, index deuxième case cinquième corde, majeur troisième case sixième corde, annulaire troisième case deuxième corde, auriculaire troisième case première corde. Tendrena daholo koa le atao amin'ny main droite. Ny accord faharoa ianarantsika indray dia ny do. Ny do ataontsika ohatr'izao na ataontsika ohatr'izao. Ampianariko anao daholo indray mametraka anazy. Dia afaka ianaranao izy anankiroa, afaka ny iray fotsiny no ianaranao. Index eto amin'ny première case deuxième corde, majeur deuxième case quatrième corde, ny annulaire troisième case cinquième corde. Io le do anankiray. Ity indray le do anankiray. Index eto amin'ny deuxième case quatrième corde, majeur troisième case quatrième corde, annulaire troisième case deuxième corde ary ny auriculaire troisième case première corde. Io le do anankiray. Manaraka ré. Ny ré ataontsika ohatran'io fotsiny a. Index eto amin'ny deuxième case troisième corde, majeur deuxième case première corde, annulaire troisième case deuxième corde. Ny tendrena amin'ny do zao a, ny 5 hatrany ambany a, dia ny amin'ny ré indray 4 ka hatrany ambany, zany hoe 4 3 2 1. Ny do a 5 4 3 2 1 afaka kitihana. Ny sol a 6 5 4 3 2 1 afaka kitihana daholo. Daholo tsika hiaraka anao an'ity a progression a tsotsotra ity a anombohantsika anazy. Ataontsika farak'izay mora le atao main droite a, manisa 2 na 4 fotsiny tsika. Le do ataoko ohatr'izao a, dia le ré ataoko ohatr'izao a, dia sol ataontsika ohatr'izao. Ataontsika hoe 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Azonao atao ihany koa hoe 1 2 3 4 1 2 3 4. Izany hoe nanao do tsika dia ré a dia sol, dia ny do a indroa, ny ré a indroa, dia ny sol inefatra. Raha vonona ianao a hanohy an'ity challenge ataontsika ao anatin'ny 7 jours ity a, dia soraty eo amin'ny commentaire hoe vonona, dia andefasanay a PDF gratuit ianao a, izay anomezana conseil anao a ho arahanao mba hahafahanao tena mahavita ity challenge ao anatin'ny 7 jours ity. Dia izay ny vidéo antsika androany a. Rahampitso indray tsika dia hianatra hoe ahoana ny atao mba hahafahanao mamindramindra ilay accord nianarantsika teo a farak'izay haingana, satria misy amintsika mety hoe ela be anao a le mamindramindra an'ilay tanana. Dia rahampitso indray tsika mianatra mandala an'izay, fa afaka mikotrana avy hatrany aloha ianao a androany. Dia raha tianao a ny hahita izay vidéo rahampitso izay, dia manasa anao izay hi-s'abonner amin'ity page ity a, na eto amin'ny YouTube na eto amin'ny Facebook. Ary misy zavatra tsy avoakako amin'ny Facebook fa amin'ny YouTube ihany no amoahako azy. Misaotra tompoko.